ampifaliana mandrakariva riavana malala no azontsika miôla toy izao miara-miainy ny tenin'andriamanitra mahafantatra ny afatra tsara ho antsika koa amin'nytian'io ity ho aminareny ny fahasoavana sy ny fiadanana afan'andriamanitra ray sy jesosy kristy tompontsika ary ho fampiareza ny fanamasina amen. Talata 12 jolay 2024 ny lohahevitra banjintsika moa dia ny hoe olom-boantso ny mpino ko andeha riavana idera sakalazan'andriamanitra isika. Haleloia! Miderahan Jehova fa tsara izy fa mandrakizay famindram-pony izy ao malasa ny asa lehibe ataon'i Jehova na mahatonina ny fiderana azy rehetra samby raha izay mitandrina ny mety ka manao ny marina mandrakariva. Jehova tsarovo aho araka ny fankasitrahana ny olonao vangio amin'ny famonjenao aho hahitako ny soa azo ny voafidinao hifalioka amin'ny fifalian'ny firenenao hiravoravoko miaraka amin'ny lovanao. Amen. Nami
ivavaka isika. Ry Tompoandriamanitra io, Andriamanitra pampahery ny mpanomponao ianao ka mendrika ho teraina. Ary tsisy manakana anao izany noho ny herinao sy ny asanao. Misaotra anao zay ny amin'ny fandaminanao ny fiainanay, fa afaka manavoanay ianao no ny antsonao. Midera sy mankalaza ary mame voninahitsy naharinao masina zay. Tompo, mahatsiaro zay fa be fahatsoa. Fona aminao zay, mamelany erikay, amin'ireo fo zay. Fanamasino, midira ty anatinay ray siaino sy andray ny afatra tsara avy amin'ny mofonainy zay. Ka ilazana fa miantso anay ianao. Mitenena Tompo, fa voninkaina anao zay. Aminaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay. Amen. Ry havana malala ny mofinainao antsika amin'ny teny ity dia hitanao amin'ny epistily faharoa soratan'i Paoly ho an'i Timoty. Timoty faharoa toko voalohany ka ny andininy fa 4 ka hatramin'ny faharoa ambin'ny 10. Mivaky toy izao aminaran'i Jesosy. Ary noho izany dia mampiatsara anao aho mba milomanao ny fanomezam-pahasoavana avy amin'Andriamanitra izay ao anatinao tamin'ny fametrahako ny tanako. Fa tsy men'Andriamanitra fanahosa isika, fa fanamahery sy fitiavana ary fahoronan-tena. Ka aza menatra ny vavolombelon'ny tompontsika na hampifatony ianao, fa aoka ianao mpiombona ny fahoriana noho ny filazantsara araka ny herin'Andriamanitra. Izay namonjy antsika sy niantso antsika tamin'ny fiantsoana masina, tsy araka ny asantsika fa araka ny fikasany sy ny fahasoavana izay nomeny antsika tao amin'ny Kristy Jesosy hatry ny fony fahagolo. Fa naharihary ankehitriny tamin'ny sehoan'i Kristy Jesosy mpamonjy antsika izay nafona ny herin'ny fahafatesana ka ny filazantsara nampiseho mazava ny fiainana sy ny tsy fahalovana marak'izay. Ny amin'ny filazantsara io nanendrena ho mpitory sy apôstôly ary mpampianatra. Ary noho izany koa no retako izao zavatra izao. Ka tsy menatra aho satria fantatro izay noko ary matoky aho fa izy dia mahatahiry ilay zavatra natolotro azy mandra-piaviny izay andro izay. Amen. Ray masino, manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao ny fiadanan'i Jesosy Kristy, ilay niantso anao. Mofinaina ny vakina tamintsika teo, Timoty faharoa toko voalohany 2:12. Taratasy mba ampirisihana an'i Timoty mba amelina tsara ny fanomezam-pahasoavana azy avy amin'Andriamanitra. Inona ny tokony ho fantatra? Ny fiantsoana ny mpanompo mahatoky dia hatry ny fahagolo. Zany ry havana. Fiantsoana ny mpanompo mahatoky dia efa hatry ny fahagolo. Amin'izao tapany faharoa amin'ny bokin'i Timoty izao no anehoan'i Paoly teny fampahirezana an'i Timoty izay mipetraka andimby azy. Tsy kisendrasendra akory zany fa hatry ny fahagolo. Satria izao ny voasoratra. Izay namonjy antsika sy niantso antsika tamin'ny fiantsoana masina, tsy araka ny asantsika fa araka ny fikasany sy ny fahasoavany izay nomeny antsika tao amin'ny Jesosy Kristy hatry ny fahagolo ho ny 1:7. Hatramin'ny fahazazany Timoty no nampianarin'ny reniny Eonika sy ny renibe Loisy ny amin'ny fivavahana. Hitantsika ny Timoty faharoa zany toko voalohany, ny 1:5 sy ny toko 7:9. Koa tsy magaga raha tonga mpiara-miasa amin'ny Paoly amin'ny fitondram-piangonana izy. Tanora fanahy Timoty, raha ny taonany sarokenatra ary tsy nahanafaty ny tena loatra, saingy Andriamanitra no efa nifidy azy hatramin'ny fahagolo. Isika koa ry havana dia efa nodin'Andriamanitra, natsono mpanompo mahatoky hatry ny fahagola fa tsy vao omaly akory. Ekeo ry havana, miantso miantefa aminao. Ny fiantsoana mpanompon'Andriamanitra mahatoky koa ry havana dia izao, mandray ny teny fampaherezana. Mandray ny teny fampaherezana. I Paoly dia nanampy an'i Timoty tamin'ny asa fanompona ary ameny teny fampiherezana azy. Tandrava tokoa amin'ny fanompona izay nekemy mantsy ny fahoriana. Ary satria miaritra fahoriana Paoly amin'ny mampanompo azy dia ampomany ny sedra fahoriana toy izany koa i Timoty noho ny amin'ny filazantsara. Ny teny fampiherezana izay nomeny Paoly apôstôly azy no ery hahavitany miantso mpanompona amin'izao andraikitra raisiny ho famalinana ny antso izao, ka nanekeny ho mpanompo mahatoky. Diny ry havana fihetsiny tompo anao, raisy zany mba azonao manateraka ny sitrapon'Andriamanitra, ho voninahitr'Andriamanitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra, misaotra anao izay ny amofinaina ny meno anay, milaza fa mila ampirisihana mba hamelona tsara famezam-pahasoavana avy amin'Andriamanitra ny mpino, ka hiantsoana olona mahatoky hatramin'ny fahagolo, ka andraisana teny fampaherezana.
vavaka aminao zany amin'ny sitasianao ny asa menao nay velomanay. Tompo, eo asa ireo mitady zany. Tompo, vavaka aminao zay ho an'ny fahavonona hiatrika ny synody lehibe ataon'ny faradofay ny 17 Aogositra izao. Tompo, vavaka aminao zay areo marary mihila ny vavakay. Atsoro ny tananao, anendriny rofo sy ny aretina rehetra. Toany ny asa fitsaboana, atanjao ireo azony manjo, ampio ireo marivo sy kola sy sahira, tsy njoro ireny mpigadrana. Mitahianay amin'ny azakazaka ataonay, ka amperezanao anay amin'izay atao sy ny fikasana rehetra. Tahio ny fianarana, ireo zanaka miatrika fanadinana eo mba ny fitahianao. Ny fitaizana ataonay, Tompo, vonjeo firenay, eny avotsy zahay, aminaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay sy ivavahanay. Novanay izany vavaka izany, ampimonay amin'ilay vavaka nampianarina anay manao hoe: Ranay eo izay any an-danitra, ao masiny aneny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny an-danitra. Meo ny izy ihany na sahaza ao anay, ary mamela melokay tahaka ny namelana izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy, fa manafana amin'ny ratsy, fanao ny fanjakana sy ny hery, ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raisa finoana riavana ny tsodrana tolotranao aminaran'i Jesosy Kristy. Hitasy aranao eny Tompo, ijerenareo amin'ny kamoram-poana eny Tompo ka hiantra anareo. Andrainareo amin'ny kazava-poana eny Tompo, ka menareo amin'ny fiadanana. Amen. Teo an'Andriamanitra ireny ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen.